Miarahaba antsika rehetra any an-tokantrano any indray manaraka tsy tapaka ny mety ho toetry ny andro amin'izao alina izao. Tsy ampiandrasina ela ianao fa ny sary azo avy amin'ny zanabolana avy hatrany no indro ho entina aminao. Raha hitantsika amin'ny sary izao dia saika mahazo orana hatrany aloha ny any amin'iny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara iny. Ny ilany atsinanan'ny afovoantany kosa dia saika mandrahona ary mety arahana herika indraindray. Mbola manjaka hatrany izany ny tsiokan'i Alizay eto Madagasikara ka dia ho mafimafy ny fitsoky ny rivotra raha ho amin'ny rahampitso sy ny alatsinainy ho avy izao. Ny any an-dranomasina kosa indray dia mila mitandrina hatrany ny mpampiasa ny ranomasina sy ny mpanjono an-dranomasina satria somary mahery ny rivotra dia mety hanonja izany ny ranomasina na hahery indraindray. Toy izao raha ny mety ho toetry ny androntsika raha ho amin'ny rahampitso izay. Azo orana malefaka ny any amin'ny faritr'i Sambava, Antalaha, Analanjirofo, faritra Atsinanana, miitatra hatrany amin'iny faritr'i Mangoro, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary mipaka hatrany Taolagnaro mihitsy izay orana malefaka izay. Mety hahazo an'izay orana malefaka izay ihany koa antsika any amin'iny ilany atsinanan'ny faritr'i Haute Matsiatra sy Ihorombe iny. Ny ilany atsinanan'ny faritra Analamanga, Vakinakaratra ary Amoron'i Mania mpaka hatrany Alaotra moa dia saika hanerika ny andro amin'ny ankapobeny. Ny faritra sisa rehetra kosa dia vinavinaina hifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro raha toa kosa ka somary andrahona kely ny any amin'iny morontsirak'i Melaka iny. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia hitohy hatrany ny orana manomboka any amin'ny Antsiranana voalohany sy faharoa, faritry Sava, faritra Atsinanana, miitatra any hatramin'ny Mangoro, ny faritry Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary mipaka hatrany Taolagnaro any. Miitatra hatrany amin'iny ilany atsinanan'i Vakinakaratra, Amoron'i Mania, Haute Matsiatra ary Ihorombe mihitsy ary izay orana malefaka izay. Ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoantany kosa dia saika hanerika amin'ny ankapobeny. Ny faritra sisa rehetra moa dia ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandra raha somary andrahona kely ihany amin'ny ankapobeny ny aty amin'ny morontsirak'i Melaka, Boeny ary any amin'ny faritr'i Sofia sy Diana any. Raha ny maripana voatombatombana ho amin'ny rahampitso izao dia 7 degre celsius ny any Vakinakaratra any, izany hoe hamirifiry hatrany izany any Antsirabe, Antanifotsy ary manodidina an'iny Ambohimiadana sy Faratsiho iny. Ny eto Antananarivo kosa dia eo amin'ny 10 degre celsius eo raha 11 degre kosa ny any amin'iny faritr'i Fianarantsoa iny. Ny morontsiraka moa dia eo anelanelan'ny 17 ka hatramin'ny 21 degre celsius eo ny maripana ambany indrindra. Fa raha ho an'ny maripana ambony indrindra kosa indray dia manodidina eo amin'ny 17 ka hatramin'ny 18 degre eo ny eto amin'ny faritry ny afovoantany. Fa morontsiraka atsinanana izao dia eo anelanelan'ny 22 ka hatramin'ny 28 degre eo. Morontsiraka andrefana kosa dia eo amin'ny 27 ka hatramin'ny 31 degre celsius eo. Ny any amin'ny manodidina ny Antsohihy, Maevatanàna ary Morondava iny kosa dia mananika hatrany amin'ny 31 degre celsius mihitsy ny maripana ambony indrindra. Raha ho an'ireo firenen-dehibe ivelan'i Madagasikara kosa indray dia toy izao, hahazo orana tandrifin-drahona ny any Paris raha toa kosa ka hanoram-baratra izany ho an'i Bangkok. Hanorana malefaka ho an'i Comores sy Seychelles ary Maurice. Handrahona ny andro amin'ny ankapobeny any Milan sy Johannesburg raha hibaliaka be ny masoandro any La Réunion. Dia izay indray ary no azo natolotra tamin'ity anio ity tompokolahy sy tompokovavy fa misaotra anao nanaraka anay hatramin'ny farany. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko!